La 4G Batelma vous présente Nivava. Arabatra amin'ny saramanitra Aty amin'ny Batimax ny tena fety. Anary sy tsara lalàna. Mahazo Arahinao ny fampalalambavao miaraka amin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Mba ho fafinarita ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny La vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Noporofony antoko malagasy miaramainga tamin'ny alalan'ny filohan'ny ajo Andriananarivelo tamin'ny ity androany ity fa tsy misy tsy vita rehefa misy ny finiavana sy ny fitiavana. Lalana 730 kilometatra no vita fanamboarana androany vokatry ny fiarametan'ny rehetra. Tonga nanondrana ny fitakin'ny sindika eny anivon'ny ministera samihafa androany solombavamboaka mitarika ny etsy-bahoaka etsy amin'ny kianjan'ny 12 Mey. Araka ny fanazavana tsy hijanona ny fitetezana ministera raha tsy mivaly ny fitakiana sy ny fialan'ny ministra HVM. Nanomboka androany aritra 3 andro ny atrikasa fandaminana sy fitantanana ireo tahirin'andramena sy azo sarobidy eto Madagasikara. Mpisehatra maro avy eto an-toerana sy avy any ivelany no nandray anjara tamin'izany. Mitohatra ny asa fampandrosoana ao amin'ny komina Masindray. Vokatry ny fitantanana mangarahara sy tsara tantana no nahafana ny tamberina ndraikitra ho an'ny vahoaka ho ny ben'ny tanàna. Maresaky iresa-pirenena dia tsy niandry ela ireo mpitsopinenana fa dia ny ampitsony natongavan'izy ireo dia nangataka ny hifindra any La Frantsa. Ny antsasa maniran'izy ireo izay voatonga tao amin'ny seran'atsambon'ny Valence ao Espagne ny alady lasa teo raha ny fanambarany teo anivon'ny gouvernementa Espagnol. Nedidendreo arahanao afaka fotoana fohy. Amin'izao fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny Cool TV izao dia faly indrindra izahay manantitry ny arabantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny vaovao ireto avokoa rehefa vaovao songadina androany ny anombotsika. Izany mody dia niporofony antoko malagasy miaramiainga tamin'ny alalan'ny filohan'ny ajo Andriananarivelo tamin'ny ity androany ity fa tsy misy tsy vita rehefa misy ny finiavana sy ny fitiavana. Lalana 730 kilometatra no vita fanamboarana androany vokatry ny fiara-mientan'ny rehetra. Io na saina. Lalana ratsy hitanao. Zay zao maka antony aty amin'ny ray alina zay miala any an-trano, amin'ny ray sasany alina dia amin'ny dia miady eto zay miady eto dia farafatarana zany zay amin'ny 1.10 sasany miala eto dia amin'ny 7 alina indray vao tonga any an-tanàna. Ohatr'izay zany ny fitadiavanay amin'ilay izy. Sahirana be mihitsy zay amin'ny lalana ratsy aloha fa rehefa vao tonga zany ny fahavaratra dia sarotra be mamoaka an'ilay vokatra. Fotoana very tena misy ihany satria raha ohatra zao ianao hoe tokony hoe atsasakady ny lalana mivoaka makary tena mandeha makany Androroro tena hoe adiny iray mahery mihitsy vao tafavoaka any mety ho lasa adiny iray sasany ara. Toy izay ny fahasahiranana ny aina no ireo tanitsapam-boly sy mpiompy tao amin'ny komuna Nakadinandriana nandritra ny taona maro vokatry ny faratsiany lalana amoahana ireo vokatra. Nandray ny andraiky ny filoha nasionalin'ny antoko malagasy miaramiainga Andriananarivelo ajo sy ireo mpiara-mombon'antoka ny zanaka ampelezana amin'ity komuna ity lalana 730 kilometatra no ajariana. Fanamboarana lalana eto amin'ny komuna Nakadinandriana ny rahana tamin'ny mpiara-mombon'antoka ny zanaka ampelezana ny komuna ary ireo mpanao fanatanjahantena amin'ny azakazaka fiarakodia. Dia indrindra moa zany ny orinasa Fraise izay nanome tanana ny tenanay mba ahafahana manokatra an'ireto lalana 730 kilometatra reto. Izao mipirofo fa rehefa misy ny fiaraha-miasan'ny tsirairay avy dia azo atao tsara ny mampandroso firenena fa indrindra afaka mahavita zavatra tsara sy aingana itsika rehetrarehetra. Ka zay ihany mba ezaka izahana natao na rehetrarehetra taty amin'ny komuna Nakadinandriana izay
na be ny tanàna ny tena ihany koa moa taloha. Ny rehetra no mahazo tombontsoa avy amin'ny fahavitana izao lalana izao na mivantana io na ankolaka. Asa izay andraikitry ny fitondram-panjakana saingy tsy miandry ny hafa mitavozavoza ny fampandrosoana raha ny fanazavana. Ny rehetrarehetra mahazo tombontsoa satria lalana mampitoya ny commune Kadinandriana amin'ny commune manodidina ity ary indrindra koa lalana mahavoadidina ny tapany avaratra rehetrarehetra ny commune ary fotoanany famonosan-damba sy fanaovana raharaha aty ambanivohitra koa amin'izao fotoana izao ka mahazo tombontsoa daholo ny rehetrarehetra afaka mitsidika tanindrazana moa ny mpamokatra afaka mamoaka vokatra amin'ny lalana mba azo andanana tsara. Iatsara ny sehampiarian'ireo mponina ato amin'ny commune Kadinandriana taorian'ny fahavitana izao lalana izao. Lalana izay efa nitarain'ireo mponina nandritra ny 9 taona mahery izao nefa tsy nohainon'ny fanjakana. Nankasitraka izao fandraisana andraikitra izao ireo tantsaha sy mponina any an-toerana. Lesona ho an'ny fitondram-panjakana ny toy izao hoy ireo mponina ao amin'ny commune Kadinandriana. Makasitraka makatelina ny malagasy miaramianga izay tarihan'ny président Iazo commune Kadinandriana nanao an'ity lalana ity fa raha tsy nisy izao fanambaran-dalana izao ngamba isolé taty ny commune Kadinandriana. Raha ho tamarina zany ny charbon vilomana eo amin'ny charbon isan'andro raha vao tsisy ny lalana dia tsisy zavatra ataon'olona dia makasitraka makatelina ny président Iazo nanao an'ity lalana ity indrindra zanak'apelezana mbo nasoroka ampiarana azy tongotra miara-mamindra mbo ahafahanay mihetsika dia makasitraka makatelina. Mitohy hatrany kosa ny hetsika ho an'ny fanovana eny amin'ny kianjan'ny 12 Mey androany takina hatrany moa ny fanesorana ireo ministra HVM Henri Florian. Taorian'ny fitetezana ireo ministera maro androany niarana ny solombavambahoaka sy ireo syndicat toy ny mazatra ny filaharan'ny syndicat no nentina nomboana ny hetsika tena amin'ny kianjan'ny 12 Mey androany. Takihana hatrany ny fanaovana tanteraka eo amin'ny gouvernement tany marimaritra iraisana. Takihana hatrany ny fanesorana ireo ministra HVM izay tavela ao anatin'ity gouvernement ity. Miteny syndicat sy namana syndicat tany ara-mitolona tena dia mitolona foana tamin'izany mpiasa zany fa enjana nentina fa eto ampitsihivinay fotsiny tena lazaiko eto so misy mieritreritra ka raha vaina fa tolona politika ny eto amin'ny 13 Mey efa kabarina izaka ministera nentinareo tany zahay namakilay tany ministera role mbola ministra mbola tsy zakany mbola tsy matata bala fananarana fa mbola le réel ho avy eo dia ho hitaneo le izy atsy fa tsy elakory dia ampitao amin'ny namana fa eto dia tolona ho anareo zay natomboka izany da afara koa ho an'ny mpiasa ho an'ny olombelona rehetrarehetra miasa. Manaitra ny tompona andraikitra ny anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mba hamerenana ireo karamana mpampianatra any amin'ny faritra Ambatondrazaka izay mpampianatra manonona ny tolona ho an'ny fanovana izay notapahan'ny ministera ny karamany. Dia ao ministera ny agriculture ihany koa dia misy centre ska zay any Anotramangoro centre semencier zany izy io dia nisy semence 3000 tonnes na ody ny ranga io nalefa ny tany amin'ny kesiny HVM fa namana mpitarika tolona any amin'ny faritra Anotramangoro any Ambatondrazaka dia nandefa message tamiko teo fa tapahandro zareo daholo ny karama ao amin'ny ministera ny fampianarana ka dia mampilaza aminao zay Andriamatoa RH ao amin'ny ministera ny menina avereno ny karamandreo olona reo zao dia zao. Atreto mitohy ny tolona takina hatrany ny fanesorana ireo ministra HVM ao anatin'ny gouvernement sy ny fampiarana ny didiny ACC. Mandidina izay tolona izay hatrany dia tonga nanotrana ny fitakin'ny syndicat eny anivon'ny ministera samihafa androany nisy olo-mavomavoaka mitarika ny etsy-bahoaka etsy amin'ny kianjan'ny 13 Mey araka ny fanazavana moa dia tsy hijanona ny fitetezana ministera raha tsy mijanona ny fitakina sy ny fialan'ireo ministra HVM ireo. Yves Richard. Nanao benidina namafy ny fitakihan'ny syndicat eny anivon'ny ministera isantsokajany androany ny solombavam-bahoaka mitarika ny etsy-bahoaka etsy amin'ny kianjan'ny 13 Mey
Ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika amin'sahana ny fambolena sy ny fiompiana tetỳ anosony nanomboana ny fitetezana ministera, takiana teto ny fialan'ny ministra sy ny fitakiana sendikaly samihafa, nafana teto ny fifandonana noho ny fisindro mpiasa-panohana ny ministra amin'ny perinasa. Hidina avoaka ny CES dia tsy misy HVM malany tamin'ny anaran'ny HVM député. Noho izany fampiarana n'iny manontolo no angatanay amin'izao fotoana izao. Tsy anao barofanareo izahay. Fa kosa hiteny hoe tsy ekenay ny fisiany HVM ao anatin'ny gouvernemanta, indrindra ireo blanc satria hoe efa nataony avy eo nitondrotra ny azo ny ministera ny fanabeazan'ny pirenena ireo solombam-bahoaka niaraka tamin'ireo sendika. Ny fanesy teto ny fandraisam-pitenenana nanamafy ny fialan'ny ministra amin'ny perinasa. Fahotana mafaty ary tsy fahendrena ny zavatra nataonao andriamato ministra, noho izany ny sendika rehetrarehetra manoloana zany fahotana mafaty zany dia mitaky miala ianao ary zay mitaky ny remanima ary ianao anisany hoesorina ao anatin'izany remanima zany. Taorian'izay nitodi-doha ny azo ministera ny fitanterana sy ny famantarana ny toetry ny andro ny delegasiona nanamafy ireo voalaza etsy ambony. Isan'ny notrindrina teto ihany koa ny tsy fanekena ny fanomezana ny tany ho an'ny vahiny. Toy izay ihany koa ny tetsy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka Ambohida izay nambara fa isan'ny ministera ny zakany ny kolokolo tanteraka. Toerana tanteraka satria be dia be ny kolokolo ato anatin'ny ministera ny santé. Raha tsy teny afatsy ny vidina petrola izay forsenany nisy FSDSP amin'izao fotoana izao. Noho izany tsy mila mpitondra HVM izahay, tsy mila HVM, tsy mila redoublant, tsy redoublant leo fa koty-zafy ihany Lexis. Ny azo ny ministera ny postra sy ny fifandraisan-davitra ny delegasiona avy eo. Raha ny hita teto, mpitandro ny filaminana maro no niatrana manoloana ny vavahady. Mbola nanamafy ny fiziriririny sy ny fampiasany mpitandro ny filaminana. Hoerim-pamiretana teto ny ministra Maharanty. Nazava ihany koa teto ny afatra dia ny filan'ny ministra Maharanty. Piasa ny postra sy ny tenin'ny fifandraisan-davitra tsy hiasa raha tsy miala ianao miaraka amin'ny firongony ny ministra teo aloha. Miala vao miverina miasa reto piasa ireto. Resaka dala fotsiny zany hoe grobray mpitandro filaminana tsy ireo no avitanao afitanao ny asanao. Ny piasa no mahavita manodina ny ministera fa tsy ministera tsy aninona. Torak'izay ihany koa ny teo anivon'ny ministeran'ny vola sy ny fitantanam-bola. Araka ny fanazavan'ireo solombam-bahoaka ny tarika ny hetsika, tsy hiato ny fitetezana ministera toy izao raha tsy tanteraka ny fangatahana dia ny fialan'ny ministra HVM sy ireo fitakiana sendikaly samihafa. Manjavozavo ny daty ofisialin'ireo fanadina mpanjakana ho amin'ity taom-pianarana 17 ety raha toka mitoy ny fitokonan'ireo mpampianatra mivondrona ao anatin'ny sendika dia tsy mety manome fanazavana kosa ny anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena Michela Renarzon. Mitoy ny fitokonan'ny mpampianatra androany laza ireo sandika fa hiemotra ny daty anatanterana ny fanadinana ara-panatanjahantena raha toka tsy mivaly ny fitakian'izy ireo. Tahaky ny zo satria raha misy ny mpiasa-panjakana faran'izay farahidiny dia izay mpampianatra. Ka zo angamba zany ny fitakiana izay ataonay. Ary izay nampanantena fa hanampanao examen raha ohatra ka voavaly ny fitakianay. Fa tsy hoe anao otazy ny zanaka malagasy na zahay io malahelo ny zanakay ne mianatsy, zanakay ne maka BPC, zanakay ne maka baka ohatran'ny zanakan'olona rehetrarehetra. Dia ny zanaka nefa zany dia ataony otazy fa zay ny zavatra misy dia tsy maintsy miroso amin'izay tsika zany. Raha ny fanazavana ihany koa isan'ireo fanadinana atao mialoha ny fanadinana ara-panatanjahantena raha toa miemotra izany dia hiemotra ihany koa ny dadin'ireo fanadinam-panjakana hafa. Raha toka ny ezakana nango-baovao teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny mpanao gazety tsy nisy na tompona andraikitra iray nentina nome fanampanazavana mikasika izay fa nimorana na tsy ny fanadinam-panjakana izay. Torak'izany ihany koa ny teo anivon'ny Cisco Antananarivo. Laza kosa nisy tapadrara national mampivondrona ireo sekoly tsy miankina na ny DINELM Direction Nationale des Écoles Libres de Madagascar androany fa hatreto tsy mbola misy ny fampilazana amin'ny fanemborana izay datim-panadinana izay. Rahantsika malala ny zava-misy ankehitriny no ny fihetsiketsehana samy hafa izay mitranga amin'izao fotoana izao dia tsy fantatra intsony hoe isy ve ny fanadinana sa tsy isy ny fanadinana. Ka hatreto aloha mbola tsisy resaka ny fanaovana tamin'ny direction nationale
eo ihany koa misy le hoe commission nationale de l'éducation membre ao a ny izahay a mbola tsy misy resaka ny mahakasika an'izany nefa ndray aman-dreny dia naty am privé ary de manontany foana manaona ihany isy ny fanadina na ahoana ny any amin'ny province miatso anay a ny any amin'ny faritra samihafa miatso anay hoe ahoana ihany ny fanadinana. Manoloana ireo hetsika maro isan-karazany miorory ny ray aman-dreny ny mpianatra ny amin'ny mety sy ny taona fotsy na ihany koa ny fanemorana diso tafahoatra ny datim-panadinana. Hatreto aloha raha tsy misy ny fanovana mijana ao amin'ny reto daty ireto ny fanadinam-panjakana ao amin'ny ity taom-pianarana 17 sy 20 ity. Ny CEPE totsaina ny 14 aogositra 20 ny BEPC ny 3 hatramin'ny 4 septambra 20 ary ny baccalauréat ny 17 hatramin'ny 1 septambra 20 Ny safidy sy nanapa-kevitra ny ankalaza ny fetim-pirenena any amin'ny toerana nalany azy avy ny akamaroan'ireo solombavamboaka ho an'ny fanovana na izany aza dia mbola mitonitolona sy ny fitakiana araky ny efa ny fanarana tamin'ny vahoaka fanampanazavana. Izahay solombavamboaka ny MMM indrindrandrindra izay solombavamboaka ho an'ny fanovana izay nitolona eo amin'ny 13 mai amin'izao vanim-potoana izao zany dia betsaka ny solombavamboaka avy any amin'ny province dia akaiky ny fetim-pirenena dia noho ny fahelan'ny fotoana nandaozanay ny vahoaka dia ny safidy sy nanapa-kevitra izahay hanomana ny fetim-pirenena indrindrandrindra hiara-mifety amin'ny vahoaka izay ny antony mahatonga anay sy tazatazana matetika eny an-kianja eny amin'ny 17 mai tsy hoe namadika ny tolona na niala fa misy adidy hafa amin'ny vahoaka ny fidy anay any amin'ny toerana tanànana voafidy anay dia rary ny ary heverinay tokony ataonay zany amin'izao ankatiko ny fetim-pirenena izao. Na eo aza nefa izany dia mampafantatra izahay fa mitohy ny tolona satria mbola misy ministera tsy milamina hatramin'izao ireo ministra mpanao kolikoly izay efa takiany vahoaka efa nalon'ny vahoaka izay mbola naverina dia mbola mitaky ny fialan'izy ireny miaraka amin'ny vahoaka izahay. Mandidina ny tontolo politika hatrany dia nisy fifanarahana politika tamin'ny fananganana ny gouvernemanta sa tsy. Izay fanontaniana mipetraka amin'izao fotoana izao manoloana ny toedrarà eto amin'ny tany sy ny firenena. Androany nilaza ny HVM tamin'ny alalan'ny filohany fa nisy fifanarahana politika io ary samy nanao siny ireo lehibe ny antoko politika matanjaka Kaetan Andriatsinao. Niteraka resabe tato ato ny momba ilay fifanarahana politika na ahafahana nandrafitra ny gouvernemanta amin'izao fotoana. Fanontaniana maro ny mbola tsy voavaly manoloan'izany, ohatra ny hoe antoko politika iza avy ny nanao soni, aiza io taratasy nanaovana sonia io sy ny maro hafa. Nisy ny fifanarahana politika hoy ny ao anivon'ny antoko HVM androany, nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety. Efa nilazaiko teo fa misy ny accord signé ary misy nefa zavatra fitondram-panjakana tsy natao mavoaka fa misy dia sady misy olona niaraka amin'izany teo ny communauté internationale niaraka teo nafantatra an'izany ary samy manana exemplaire zany ireo olona voalaza ireo ka ataoko fa hijanona amin'izay azy resak'izay satria tsy ho avy mihitsy ny tena koa izay anisan'ny teo nanatry-maso ary anisan'ny natao nanao ny fifandresen-dahatra tao anatin'ireny nandritry ny ray volana sy tapan'ireny ka ilaza satria averiko ny mandeha fa tsy azo natao mihitsy fanendrena ny premier ministre ratsy vosony io misy fa tsy ny président ny HVM no andeha hamoaka izany fa tsy fanao zany. Nanao sininy ireo antoko lehibe fandresanandreo reo vo azo natao ny akory. Misy ireo antoko tsy nanao an'izany efa anaty gouvernement izy atao zao satria efa fantany tsara tao anatin'ilay akory satria fandresana taminy fa ny toerana azy misy azy satria force anatin'ny groupe parlementaire tao amin'ny assemblée nandraisana an'ilay izy tamin'izao. Tsy nandray intsony ny teny aloha hoe zao voalaza tamin'ny 2014 zao voalaza tamin'ny ana raha vao iny dia misaritaka fa efa nekeny anatin'ny accord politique ka raha sitrakareo misy tsy nany olona ny teny hoe za dia tsy nao soni fa mafisina falimina ny teny tsy nao soni dia nao sinisy to. Vao tsy ela akory naneo ny heviny ny filohan'ny teteza mita teo aloha
naneo ny heviny ihany koa ny filohany antoko timy maro samy nanamafy fa tsy nanao soni io fifanarana politika io. Izao indray milaza ny antoko SVM fa nisy io fifanarana politika io ka nahazona ny firafitry ny gouvernement tamin'izao fotoana. Araka izany samy manana ny filazany na ny andaniny na ny ankilany ka tsy fantatra intsony hoe iza no milaza ny marina. Atreto aloha tsy mbola nisy nahita ny taratasy soniavina tamin'izany fifanarana politika izany. Antony nahatonga ny antoko malagasy miaramiainga niakatra teny amin'ny ACC nangataka io fifanarana io. Ny malagasy miaramiainga izay nanamafy hatrany fa tsy mbola nanao soni izany fifanarana politika izany. Tokaso indray atao anatin'ny pejin'ny dokavarotra aorinany izay moa dia miverina eto ihany isika andray anirary sona andry izay tony an-datsoratry Cool TV FM eo ihany koa ny jerentsika ny mahakasika ny fandaminana sy ny fitantanana ireo tahirin'andramena sy azo sarivity eto Madagasikara. Rehefa avy ao. Retrouvez les tendances déco du moment chez Géant du Meuble avec ses nouveaux salons design, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés. Et ses salles à manger, tendances et stylés. Et des accessoires de tous les styles pour agrémenter votre mobilier. Découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Apportez une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Grande promotion jusqu'au 30 juin 2018. Qui sera le meilleur pronostiqueur du mondial? Défie tes potes. Télécharge gratuitement l'appli Telma et moi et fais tes pronostics. À la clé, 1 an de fibre et plus d'une centaine de lots. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sara lalàna mahazo fihenam-bidy 10 hatramin'ny 10 isanjato be zao amin'ny karazana entana maro mandritry ny volana jona. io arany ianareo fangaza ihany mahazo tapakila isaky ny mahafeny vidin'entana 10 ariary ny azo eo akitelo a tombo vitany loka mety ho azo bon d'achat 10 ariary hatramin'ny 3 tapitrisa ariary de loge eo ihany fisariana ny 3 jona amin'ny 1 ora. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Il y a du nouveau dans vos portions préférées de lavage Kiri. La nouvelle formule lavage Kiri, riche en calcium et vitamines, contient désormais du fer. Important pour l'activité physique et intellectuelle des petits et des grands. Elle est toujours aussi délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. Lavage Kiri, pour des journées pleines de vie. Anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena sy ny volany ankizy, ny akoho dia manolotra ho anao tsena ny kilonga, ny zoma 12 sabotsy 13 ary ny alahady 14 jona. Ho hita ao daholo kilalao, arendrina, akanjo sy ny kojakoja rehetra ho an'ny zazakely sy ny ankizy. Isany koa ny fizarana vatomamy. Tsena ny kilonga eny amin'ny akoho centre commercial Digindray izany ny fotoanantsika ny 12 hatramin'ny 14 jona. Mirary fety sambatra manandratra ny maha malagasy sy ny vita malagasy miaraka aminao ny Jumbo Score sy Super Maki amin'izao saramandry izao ary hatramin'ny voalohan'ny volana Jolay mandra isanjara ny tombola izay azonao loka marobe malagasy ny antsika. Jumbo, je t'aime trop. Super Maki, mon amour à la vie. Ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena 24 no anolorananao toltanana iarana amin'ny Singers of Jesus, GMMC, Voices of God ary ny atopira antifiderana manolotra ny tanananao ny tompon'io karaiso raiso izy toltanana ao amin'ny gymnase couvert ankorondrano ny alahady 14 jona amin'ny 3 arivo
hiafaka ny fampisehoana satria sehatra telo samy hafa vetrany no eo anoloanao itsoron'ireo mpihira nasaina manokana Mamy Robinson, Pierre-Mias, Radio Teny Fiainana, média officiel, Cool TV Cool FM. Ny tapakila dia hitanao amin'ny librairie Antsona Lakely. Tolo-tanana, anolo-tanana ireo ity sahiranay akousika amin'izao fetim-pirenena izao. Tu as rapporté ma veste? Oui, j'ai eu une longue conversation avec la vendeuse et au final j'ai réussi à ça qu'il vous la rembourse. Je veux la récupérer. Je m'en charge. Cet ordi de merde refuse mon mot de passe. Non, c'est... Ça, c'était le mien. Va prendre le mien alors. Qu'est-ce que vous faites Je ici? suis toujours la dernière ici. Moi, je suis toujours le dernier ici. Kirsten et Eric sont toujours ici, alors on n'a qu'à les enfermer dans une pièce et ils se jetteront l'un sur l'autre. Pendant qu'ils baiseront, nous on sera libres. On voudrait arrêter l'ascenseur quelques minutes pour que deux personnes tombent amoureuses l'une de l'autre. On connaît tout sur nos boss, ce qu'ils aiment, ce qu'ils détestent. Il faut que ces deux personnes s'embrassent. Je ne reviens pas aujourd'hui. Il se peut que j'arrive tard. On a réussi tous les deux. Raha Rosona Iandry izay toy ny andahatsoratra ny Cool TV FM sy mpamakafaka ny tontolo politika eto amin'ny fampalalam-baovao no miakatra eto amin'ny plateau amin'ny ity alina ity miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau ny Cool TV tafatsangany iny ilay gouvernement zay lazaina sy ambara hoe gouvernement iraisana izay tokony karakara ihany koa ny fividianana melohan'ny fotoana tsy mbola misy ny efatra amin'izao ny fitoniana sy ny filaminana inona ny tena mahatonga an'izany raha ny voalazana lampandrenana aloha ny lalaina David dia ny prime ministre no tompona ndraikitra voalohany amin'ny fanatanterahana ny didi-pitsarana. Samy laza ny filohana antoko hatreto manana solombavam-bahoaka ilay ho amin'ny fanovana zany ilay nisy telo amin'ny fitopolo fa tsy nisy fifanarahana politika izany nananganana any gouvernement io. Ary nisy aza ny laza mihitsy tamin'ny alahady teo fa tsy nalala akory izay anaran'ireo ministra tao anatin'io gouvernement io. Ny antoko malagasy miaramianga moa dia efa niarahantsika nahita tamin'ny fampahalalam-baovao maro manerana ny nosy fa nametraka fangataham-panazavana teo amin'ny fitsarana mbalalam-panorenana manontany na izy tokoa io fifanarahana io na tsy satria mazava ho azy ny antoko malagasy miaramianga dia isan'ireo antoko nanana solombavam-bahoaka tao anatin'ilay nitarika amin'ny fanovana. Ary naza mihitsy eo antoko malagasy miaramianga io fa tsy nanao fifanarahana na tamin'izy na tamin'izy. Androany anefa hitantsika tamin'ny fanadihadiana teo aloha teo fa dia nilaza indray ny avy eo anivon'ny SVM arivo rakotovao filohan'ny SVM izay tsy manana moa zany solombavam-bahoaka raha ny tena izy dia nilaza fa nisy ny fifanarahana politika araky narahantsika teo fa nilazainy hoe nisy ny natao sonia fa tsy ho aseho eto avokoa. Ary anisany mampametra-panontaniana zany fa maninona ny tsy aseho amin'ny vahoaka satria ilay didina voakan'ny ACC any dia milaza mazavy fa raha tsy mihitsy ilay fifanarahana politika dia ampiarina amin'ny ankapobeny amin'ny antsipriany ilay didy larana fahavalo-ambin'ny folo tamin'ny zoma fa dimy amby roapolo mea ny volana me lasa teo iny izay didiny ACC izay. Nametraka fangataham-panazavana teo anivon'ny ACC isika ny avy ety amin'ny antoko malagasy miaramianga nisy fifanarahana io na tsy ahafantarana hoe izy milaza marina dia iza zany no mandainga amin'ireo filohana antoko ireo. Hatramin'izao dia tsy namaly izany ny ACC. Koa nahoana ary noho ny tsy tanterahana atsakany sy andavany ilay didy fanapahana lalana fahavalo-ambin'ny folo tamin'ny fadimy amby roapolo me valo ambin'ny folo sy roa arivo navoakan'ny ACC satria izy hatramin'izao mbola tsy afaka mana-pirofo sy milaza marina fa nisy tokoa izay fifanarahana politika izay. Aferitsika foana raha nisy izay dia ovinany natao taiza inona ny votoatiny ary iza nanao sonia amin'izay fifanarahana politika izay. Azo ambara zany ankehitriny satria tsisy fifanarahana politika izay tsisy pirofo izay fa tsy ara-dalàna indray io gouvernement natsangana io. Mitovy amin'ny gouvernement ny Cool Roger, mitovy amin'ny gouvernement ny généraly Ravelonarivo, mitovy amin'ny gouvernement Mahafaly Soninandrasana farany teo. Na inona fa namarina tena hoentina anamarina ny gouvernement lazaina iraisana io. Raha tadiditsika tsara ny antony tolom-bahoaka dia mazava ary antony tokana ny fangatahany dia hoe
ny fanajana ny lalàna velona eto Madagasikara. Mangataka amin'ny fialan'ireo mpitondra tsy mpanaja tsy mpanitsakitsaka lalàna velona eto amin'ny firenena mba hiverenana tanteraka amin'izany atao hoe fananjahan-dalàna izany ny vahoaka na iza amin'ity firenena ity dia tokony ao ambany lalàna avokoa. Ny fototra olan'izao dia tsy fanajana lalàna hatrany amboalohany natao an'izao fitondrana Rajaonarimampianina hery zao. Tsy nisy ny crise politique teto amintsika rahanarahana ny 2015 tamin'ny fanendrenan'ny Premier ministre tamin'ny taona 2014. Tsy nisy ihany koa famadibadihana palitao ka nahafahana nanambotambo tamin'ny fomba maro solombavam-bahoaka ananganana zany hoe vondra parlementaire SVM. Izay saingindrisy moa amin'izao fotoan'izao vao fantatsika tadiditsika tsara vao nametra-pialana ilay filohany fa hoe tena tsy araky ny lalàna velona nananganana n'ilay vondrona SVM. Araky ny andininy fa 270 ny lalam-pandrenana tsara le izy fa tara. Tsy nisy ihany koa izao fidinana an-dalambe izao raha nanaja amin'ny voalaza ny lalam-pandrenana ka nametraka ny lehibe ny antoko-panohatra teny anivon'ny parlementaire rotota mpitondra dia nijanona teny hoe ady hevitra sy lay fifandonana arak-hevitra tao anatin'ny fanajana amin'ny fomba demokratika sy voarafitry ny lalàna. Tsy nisy ihany koa rehefa notokotona mbola mboka tamin'ireny famoronana subvention exceptionnelle tadiditsika tsara angamba ny olona voarota amin'izany ho an'ny commune ireny raha tsy nisy ihany fandikan-dalàna natao amin'ny mpitondra. Tsy nisy hoe tsy bahoaka teo amin'ny kianjany 13 Meo tamin'ny sabotsy fa 2 Aprily iny raha tsy nisy ny fanaovana botolo hampandaniana volavolan-dalàna fehizoro ifehin'ny fifidianana tsy mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana izay indrisy fa nandatsahana raha malagasy sy namozana aina mihitsy moa vokatry ny fampiasan'ny mpitondra ny herim-pamoretana tamin'iny andro iny izay tsy araky ny voafaritry ny lalàna ihany koa. Tsy nisy ihany koa ny lalaina Davida ny fitakiana ny fialan'ny mpitondra raha tsy ny baribary tsy takona nafena intsony toy ny vaiakandrina ny kolokolona tao amin'ny mpitondra hampandaniana lalam-pifidianana izay fandraisantsika teo fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana. Tena aoka izay hoe any lalaina Davida fa ary anetony ihany raha ohatra ka hoe ho tany saintsika ito avokoa ny fandikan-dalàna natao ny filoham-pirenena sy ny firongony ary ny sakaizana hatrany ampiandohan'ny tantanan'ny firenena ka hatramin'izao ora faran'izao. Inona ary ny fiany? Ny azo amezana azy any lalaina Davida dia hoe aiza ho aiza amin'ireo mitany-tsaina teo lay atao hoe goatenda atao mpitondra rehefa sendra vahiny misy vahiny sy rehefa mahazo micro izikabary ny amin'ny tan-tan-dalàna i Madagasikara. Hatramin'izao na ilay tokony ampiatra sy hiaro ny lalàna tsy hainotsika feo. Mazendrany ihany koa ny mahatsapa fa ilay olona voasazy no mbola manao dediko fe lehibe ary tsy samanakana aza ny maro fa tohatra manaraka ambokiny an'ilay olona voasazy. Matalanjona ihany koa ny lalaina Davida no malala fa na ilay fitsarana avo mba lalam-pandrenana namoaka ilay didy aza ankehitriny toa manao ambanin-javatra izay didina voakan'izay indrindra amin'ilay fifanarahana ra-pizaratseza na les clés de répartition. Dia fanontaniana no mandrana antsika azy hoe fa dia nahoana loatra no mangina tokoa ary ka tsy andrenesam-peo ilay ACC. Araky ny didiny ve io répartition misy ankehitriny io satsia amin'ilay gouvernementa iraisana. Ny tsy famaliana izany sy ireo fangataham-panazavana nataontsika teo napetraka ireo antoko politika maromaro teo anivon'ny ACC zany ve tsy midika hoe fatahorana an'ilay filoham-pirenena. Dia raha fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana matahotra ny SVM ve any lalaina Davida dia ho azo itokisana tanteraka amin'ny fahamoahana valim-pifidianana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy oram-panara-baovao. Ankatrany ianao raha arsaona ihany izay tony an-datsoratry ny Kolo TV FM nameany ireny fanampanazavana sy fanazavana ireny mahakasika tontolo politika eto amintsika.
andasantsika araka izany hoe voavaly izay fanontaniana napetraka ho farany teo izay mankasitraka anakatonantsika ny tontolon'ny politika dia nambarany Premier Ministre sy ireo filohany antoko mandrafitra ity gouvernementa iraisana ity fa tena laharam-pahamehana ny famoahana ny daty anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana dia tsy nisy resaka izany nandritra ny filan-kevitry ny gouvernementa izay nitotosaina tamin'ity androany ity adino ary ve ilay amehana rehefa tafapetraka amin'ny sezany ireo olona ireo filohany antoko mandrafitra ity gouvernementa ity izay moa ny fanontaniana apetraky ireo mpanara-baovao maro. Fa ny anoizatsika ny vaovao dia nanomboka androany aritra 3 andro ny atrikasa fandaminana sy fitantanana ireo tahirin'andramena sy azo sarobidy eto Madagasikara. Mpisehatra maro avy eto an-toerana sy avy any avelana no nandray anjara amin'izany. Henri Floreo. Nanomboka androany ary aritra 3 andro ny atrikasa fandaminana ireo tahiry bolabolan'andramena sy azo sarobidy eto Madagasikara. Fivoriana resam-pirenena izay arana amin'ny European-tsehatra maro avy eto an-toerana, indrindra fa ireo avy any amin'ny faritra ivelan'ny nosy liany amin'ny azo sarobidy misy eto amintsika. Ity atrikasa ity handinihana ny fandaminana sy ny fitantanana ireo tahirin'andramena sy ireo azo sarobidy eto amintsika. Hanana tombony lehibe i Madagasikara aoriana izao atrikasa izao. Ity zany dia fivoriana handinihana sy anekena ny mekanisme zany hoe ny fomba ataotsika mikasika ny ireo stockna bois de rose sy ny fivarotana azy. Io document io zany dia hoentina any amin'le fivoriana izay ho atao amin'ny novambra any ary afahana mamany olana zany indrindrindrindra eo amin'ny recommandation an'ny CITES izay araka mifantatritsika hoe misy be da be izy ireo ilainy indrindrindrindra ny ohatra hoe fanasaziana n'izay tratra inona ny zavatra raisitsika mikasika ny fiarovana ny alatsika zany. Arasana orian'izao hetsika izao ny fahombiazana izay ho azon'ny Madagasikara sy fahazoana fanafahana ny sazan'ny Madagasikara atao ambany andraikitry ny fanjakana ny fizirena ny vahaolana. Manangona farafaratsiny ny ray ampahatelon'ny stock izay mandehandeha rehetrarehetra voalazako teo ireo dia tsy hisy mihitsy ny famahana, ny fivarotana sy ny fanaovana ny fanondranana ny bois de rose zany sy ny palissandre ary ny bois d'ébène dia hosakanany zareo hatreto. Satria ilay fanakanana io zany fanakanana efa nataony tamin'ny 2017 izy io dia mbola mitohy ary mbola tsy levé moa zany, mbola tsy niala zany ho fanasaziana ny Madagasikara ohatra amin'izao. Fa ny hatreto aloha zany dia mbola voandinika an'ireo document izay nataontsika malagasy ireo olona rehetrarehetra ireo ary ame sosokevitra na fanakianana na fanatsarana. Izay zany midika ny atelier atao. Nanomboka androany ary aharitra 3 andro araka izany ity atrikasa ity izay entina andaminana sy hanamafisana ny fomba fitantanana ireo tahiriny bolabolana andramena sy azo sarobidy eto amintsika amin'izao fotoana izao. Makasika ny toe-karena kosa indray dia tsy maro toerana ny sandan'ny ariary nanomboka tamin'ity fiandohana ity taona 2024 ity mety hitohy io fidinan'ny sandan'io hoy ny mpisehatra raha nanontaniana makasika izay miatraika any amin'ny fandrarana amin'ny ankabeany koa moa izany miantarandriana efa. Janoary 2024 Jona 2024 niverina manodinina ny 703 ariary ny midy ataky ny fiandohan'ny taona ny midy ankehitriny izany hoe eo amin'ny 703 ariary eo. Tsy nitsahany akanitona nefa izany tao anatin'izay enim-bolana izay araka ny fanazavany mpiantsehatra iray mpanakalo vola euro ho ariary izay nisafidy ny tsy alaina sary. Miankana amin'ny tsifisy rehefa tsisy dia miakatra otomobily na ambany be ary midy io dia raha tsisy euro dia lasa miakatra. Amin'izao io ve? Mety satria fa ohatra sesy ambany be fa eo foana miakatra dia midina dia eo tsy stable le tena tokony any amin'ilay koro arina zany tsy midina fa zao izao midina be vetivety
ohatra hoe tamin'ny vina 4000 tour dia ny tour dia 3900 tour zany dia misy dia 50 ariary ankoatra ny vokany eo amin'ny fiainan'ny mpona amin'ny ankapobeny mieritraika mivantana amin'ny fandraharahana ihany koa ny tsy fahamarinan'ny toeran'ny sandany ariary io. Misy instabilité ihany le izy dia ohatra ny zavatra rehetrarehetra misy ny lafitsarany dia misy ny lafiratsiny. Ny lafitsarany zao ohatra mba mitombo ny rehefa vaty any ariary ny vola vahiny any amin'ny banky dia mba mahazo tombony kokoa satria ambony ny prix de vente moa zany fa naizana zany nefany amin'ilay fandraharahana mihitsy dia rehefa mahita koa ny mpandraharaha rehetrarehetra indrindra ny any amin'ny source any zany hoe miakatra ny devise dia mampiakatra ny vidiny koa ny any amin'ny source dia raha ny vinavina amin'ity taona 2024 midina hatrany ny sandany ariary manoloana ny TTS sy ny dolara amerikanina. Izany hoe lasa 5,707 ariary ny TTS raha toka teo amin'ny 7,904 ariary izany. Dolara amerikanina 4,907 ariary raha toka tokony io 2,903 ariary. Mitohy hatrany ny asa fampandrosoana amin'ny komuna Masindray, vokatry ny fitantanana mangarara sy tsara tatana nahafana mananome tamberina andraikitra ho an'ny vahoaka ho ny ben'ny tanàna any an-toerana. Hiona saina. Volana vitsy tsy hataperany ny fiampitoam-piasan'ny filoham-pirenena Rajonary Mampianina Hery. Maro ireo asa fototry ny fampandrosoana no tsinotsiniavina na ihany koa tsy natao laharam-pamena raha tsy ilaza afa-tsy ny lalana. Na lalana kominaly io na lalam-pirenena. Isan'ireo komuna tsy mitavandra ary mandray ny andraikiny manoloana izay tsy fahamatorana sy tsy fahaiza mitantana ny fitondram-panjakana izay ny ao amin'ny komuna Masindray. Hofitain'ny komuna sy ny mpiara-mombona antoka ary ny vahoaka ao aminy ny lalana. Ny ao anatin'ny mihitsy zao satria tanjona ho an'ny komuna zany no ahitana lalana lehibe izay tsy fahita firy eto amin'ny firenentsika. Ezahana ho 7 metatra foana ny sakany. Io nisan'izao io ataona io hitarina efa mifanaraka amin'ny tompon-tany amin'ny sisiny zany zay dia zay aloha ny tena zava-dehibe ny aménagement ny lalana satria io ny tena fototry ny fampandrosoana ny komuna. Tsy atao kabary ambony latabatra fotsiny ihany ny filazana fa tantsaha ny 700 ny malagasy hoy ny mpanara-baovao fa ilaina arahana asa izany. Toy ny fanamboarana sy ny fanatsarana ny lalana izay miantoka ny famoahan'ny vokatra ireo tantsaha toy ny tranga eto amin'ny komuna Masindray. Vao lalatany ohatry zao aorianan'ny orana dia tsy maintsy manomboka manao vaovao indray dia ny fitomanana moa zany ny eo ihany no atao dia ny canal angamba ny canal amin'ny sisiny tena ezahana ho vita amin'ny tokony ho izy. Ny RIP zany hoe route interprovinciale izay mampitohy an'ny Ambohimanambola mandalo aminay tsy ny Akadiny Andriana. Zay zany no ezahana satria io no ahafahan'ny transport mampivezivezy ny vokatra sy ny vahoaka. Lesona tsara lain'ny mpitondra tahaka ihany koa izao fanamboaran-dalana izao hoy ny mpanara-baovao. Tsy miandry ny fahatongavan'ny voninandro-pahavaratra vao mikorobaka manampina ireo lavaka etsy sy eroa fa dian'izao efa mijinjo lavitra. Ny fisian'ny tamberina andraikitra toy izao izay misintona ireo mpiara-mombona antoka hiara-iasa fa ihany koa mandrisika ny vahoaka andohetra. Lafy mavao hafa kosa indray dia araka ny fagnatahan'ireo ray aman-dren'ny mpianatra izay mananjanaka hanao fanadina-panjakana dia misy ny fihenam-bidy amin'ireo boky sujet type amin'ny édition Le Lauréat. Ny boky Le Lauréat izay amidy amin'ireo librairie manerana ny Nosy. Mikaela Ramarla. Ny édition Le Lauréat izay notarian-Ratsimaolo Francine dia 40 taona nisiana ankehitriny. Isan-karazany ireo boky vokarin'ny édition Le Lauréat aty amin'ny classe primaire tahaka ny français, calcul, malagasy, tantara, SVT sy ny sisa. Mampiavaka ny Le Lauréat ny famokarana ireo boky sujet type d'examen, toute matière avec corrigé, en Le Lauréat du CEPE, ny Le Lauréat du BEPC, ary ny Le Lauréat du bac série A, C, D, izay tena ilain'ny mpianatra hiatrika ny fanadinana tokoa ankehitriny. Amidy manerana ireo librairie manerana ny Nosy ny boky Le Lauréat ary ao amin'ny Foibe ao amin'ny librairie édition Le Lauréat Tahala Rariasina Analakely.
araka ny fangatahan'ireo ray aman-dreny sy mpianatra indrindra ireo mpanala fanadinana manao fihenam-bidy 700 ny 7 hatramin'ny 13 jona izao ny sujet type le lauréat du CEPE, du BEPC, du bac, programme officiel ao amin'ny librairie édition le lauréat ao amin'ny Tahalarary Asina Analakely. Amafisina ary fa ny 7 hatramin'ny 13 jona izao no ahitanao io fihenam-bidy 700 io amin'ireo boky le lauréat ao amin'ny librairie édition le lauréat ao amin'ny Tahalarary Asina Analakely. Le lauréat ampiasao fa hanampy anao tokoa. Azonao tsidihana ny site web dia ny www.ratsimaoly.com www.ratsimaoly.com na koa antsoina ny laharana 032 04 023 23 034 31 389 20 032 04 023 23 034 31 389 20. Tontolon'ny kolotsaina kosa indray tena natotosa tetika samy kolotsaina 2.0 fikambanan'ny mpanelanelana ara-kultoraly ADMC anampina ny tanora miasa amin'ny sehatra ara-kultoraly ho tonga matianina namatsy io tetika sa eo ny ambasady Norvège. Fanadina Rakotoarvelo Santatra. Mbola tsy mahazo vahany eto Madagasikara ny fampiroboroboana ny sehatra ara-kultoraly. Na maro azy ireo karazana asa maneho ny kolotsaina. Mbola tsy ampy ny fepetra misy hamatianina tanteraka azy ireny. Entina indrindra namafisana ny fahaiza manao ny tanora miasa eo amin'izany sehatra ara-kultoraly izany ny tetika samy kolotsaina 2.0 no volavolain'ny fikambanan'ny mpanelanelana ara-kultoraly ADMC. 4 alina euro na 770 tapitrisa ariary no teti-bola namatsin'ny ambasadiny Norvezy io tetika asa io. Natao androany tetsy amin'ny fitoerana kra Mankatso ny fifanaovantsiny izany fifanaraha-pamatsiana izany. Izy io dia ho an'ny tanora, ho an'ny mpianatra na mbola any amin'ny lycée na ho an'ny izay efa aty amin'ny anjerimanontolo na izay efa manana asa ihany koa fa liana amin'ny fahafantarana an'izany hoe inona avy ny asa misy eo amin'ny sehatra ara-kolotsaina. Dia manarak'izay rehefa fantan'izany hoe inona avy le asa dia misy ihany koa ny fiofanana izay omenay fiofanana matianina izany. Dia ankoatran'izay misy amin'izay ny sehatra anaovana ihany koa fifaninanana hoe raha te hiasa amin'ny sehatra ara-kolotsaina dia inona ny asa tianao atao dia resaka fandrarana momba ny kolotsaina zany izay. Dia ankoatran'izay moa zany misy ny asa efa fanaon'ny kamatra amin'izay fampahafantarana ny artista sy ireo izay misehatra eo amin'ny kolotsaina amin'ny alalan'ny spectacle, exposition, misy ihany koa ny site internet izay vao navoasinay ho fampahafantarana an'ireo olona rehetra. Fiofanana arakasa misafolo no tanterahana amin'ny alalan'ity tetika asa ity hatramin'ny faran'ny taona 2024. Tanora 12 isaky ny fiofana no andray anjara amin'izany rehefa avy nandalo fifantenana. Isy ihany koa ireo hetsika isan-karazany entina nampiana ireo tanora anarivo maro ahafahany misafidy ny lalan-kasa mifandraika amin'ny talentany. Ny artista malagasy dia olona nampiana-tena daholo. Tsy nisy hoe nandeha nianatra zany ny akamarony betsaka ny manana talenta voajanahary zany ho an'ny artista malagasy. Dia zany hoe tsy natao lalam-pianarana mihitsy zany fanaovana zavakanto zany hatramin'izay. Dia lasa tsy fantatra ihany koa hoe misy asa be dia be manodidina an'izay. Satria raha ampahafantatra mpihira anankiray fotsiny raha ny ivelany misy ny manager, misy ny tourneur karakara ny fiodinan'le artista, misy ny producteur, tena misy asa be dia be zany. Dia lasa tsy mivelatra tsara le sehatra ara-kolotsaina noho ny tsy fisian'ireny olona tsirairay ireny indray satria be dia be ny mpanao mozika eto Madagasikara manao an'ireo asa rehetra ireo izay tsy nianarany akory arany. Raha isanjaton'ny saram-piofanana ihany no takiana amin'ireo mpandray anjara mba hampitomboana ny risim-pon'izy ireo ary maimam-poana kosa ireo hetsika hafa rehetra amin'ny kolotsaina 2.0. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia mitohy ny fanaovan'ireo mpandray anjara amin'ny rally Nakonga Visca Power asakama 24 ny reconnaissance mialohan'ny fiatombohan'ny fifaninanany zoma ho avy izao afapo amin'ny fanamboarana ireo lalana anaovana ireo épreuve ireo mpanamory izay sendra ny mpanao gazety tamin'ny ity androany ity tany Akadinandrina fanadiny Iona Saina. Vita ary vonina indray ny rally Nankanga Visca Power asakama 24 izay ho tanterana ny 2020, 2020 ary ny 2024 jona ho avy izao ao amin'ny commune Akadinandrina ireo lalana anatanterana ny épreuve spéciale misy 20.
lalana izay vokatry ny fiara-misalahy teo amin'ny filohan'ny antoko malagasy miaramiainga Andriana Arvelo Ajo sy ny fédération sport auto ary ireo commune lalovana mandritra ireo épreuve spéciale. Nandritra ny reconnaissance no tanterana tamin'ity andro an'ity no nanehoan'ireo mpanamory sendra ny mpanao gazety ny fahafampony amin'ny atsaran'ny lalana. Amin'ny ankapobeny aloha milamina be ty zany ty spécial ty zany efa somary elaela ny tsy nanaovana azy. Ny tena koa moa zany efa elaela koa tsy teo amin'ny sehatra ny ma concurrent tena fa hitanay misy ezaka be da be nataon'ny mpikarakara ary misaotra be da be anazy satria le lalana zany amin'ny ankapobeny vao pasika tsara tolotolo. Ato amin'le voalohany an'ity 17 km/h raha vaty akadina andrina zany tena mila mailo be mihitsy ato amin'le partie voalohany jusqu'hatramin'ny amin'ity partie sur le premier atsasadalana metsasadalana io zany amin'ity partie misy an'ity digue sy tambary be da be ity tena mila mailo be. Avy eo moa resaka puissance na tômôbila sy anany le fiakarana re. En général aloha ny lalana tsara tsy dia manimba tômôbila loatra. Le amin'ny Zomalo le 6 km aller retour no afaka lalaovana tsara mihitsy. Milana fitandremana ary ny sortie Anjorooro somary teriterina ny lalana dia any tena mila fitandremana. Nafinaritra be le lalana sady miovaova be le izy. Misy rapide, misy teritery, misy somary ratsiratsy koa. Fa mahafinaritra be fahitana azy. Afaka riatana daholo. Ny anazy zao tena tiako ty akadina andrina manodidina ity voaka mokajy iny Anjorooro mahafinaritra daholo. Vonona ihany koa ny fiara hoy izy ireo miandry ny fahatongavan'ny fotoana anatanterana ny épreuve spéciale ny zoma ho avy zao. Azo atao hoe zay ihany fa miezaka foana koa manao zavatra tsara amin'le tômôbila satria ny tômôbilinay manokana moa zany dia Subaru CC8 somary efa sokosokony fa atao zay mampety azy. Non, tômôbila moa efa vonona zany fa dia ino fa dia miandry départ eo dia que le meilleur gagne ozy izy fitenenana. Mbola mikarakara aloha fa ezahana atao tsara fotsiny dia manao essai ny tômôbila dia zay. Ambohiboangy, Ambohimanambola, Anjeva, Anjorooro, Ankadinandriana, Ampitan'omby, Mokajy ireo no isan'ny lalana ho lalovan'ireo épreuve spéciale miisa 20 anomboka ny zoma ho avy zao. Ho an'ireo olon-tsotra mikasa hijery ireo épreuve spéciale ireo, tsara avokoa ny lalana amin'ireo épreuve spéciale miisa 20 ary afaka ny fiara rehetra mandritra ny rally na ankanga fisika power asaka 20 sy 20. Tontolon'ny baolina kitra kosa indray dia nafanatanteraka ny fionana omaly tao anatin'ny fiadiana izay tompon-daka eran-tany ho amin'izay taranja baolina kitra izay amin'ity taona 20 sy 20 ity vokatra moa izay entin'ny Henri Florent aminao. Tao anatin'ny andro fahadimy ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany ho an'ny taranja baolina kitra na ny coupe du monde ny andron'ny omaly. Ny vondrona efa sy ny vondrona zay no lalao rano ny andron'ny omaly ity. Ny fanaona voalohany teo amin'ny Suède sy Corée du Sud. Lavon'ny Suède ny ekipan'ny Corée du Sud tamin'ny saraino tsy misy. Ny sarakady sala samy tsy nisy ny tokony ny rotonta nandritra ny fizaram-potoana voalohany. Tena amin'ny fizaram-potoana faharoa nova-paikady tanteraky ny ekipan'ny Suède ary napiditra baolina tokana ery zareo tamin'ny alalan'ny Grand Viste tany amin'ny minitra 15. Nivoaka panisy araka zany ny ekipan'ny Suède ny andron'ny omaly ity. Lalao faharoa kosa nifadona ny Belgique sy Panama. Tamin'ny isa mavesatra telo noho tsy misy no nandavon'ny Belgique any Panama. Ny santatra nisa i Martins tany amin'ny minitra 17. Raha tsy misy no nentiny rotonta ny ala sasatra. Nampinisa indray Lukaku tany amin'ny minitra 17. Tsy nijanona treo fa nanampy fanitelo nisa indray Lukaku tany amin'ny minitra 17 ny lalaovana. Nafampana araka izany ny fiona teo amin'ny rotonta ny andro ny omaly ity. Raha karatra mavitelo ho an'ny ekipan'ny Belgique ary karatra mavidimy kosa ho an'ny ekipan'ny Panama. Ny lalao fahatelo indray kosa izay niady tanteraka fiona teo amin'ny Tunisie sy Angleterre. Raino roa no nisaran'ny ekipa rotonta. Ny santatra nisa ry zareo Angleterre tany amin'ny minitra 120 tamin'ny alalan'ny Kane. Tsy niandrela akory fa teo amin'ny minitra 17 nampisala nisa ry zareo Tunisie tamin'ny alalan'ny Sassi. Raino ray no nentiny rotonta ny ala sasatra. Tany amin'ny ora farany teo amin'ny temps additionnel nahita erika indray i Kane ho an'ny zareo Angleterre ary natafiditra baolina indray nentiny zareo nibata ny fandresena tamin'ny ity lalao omaly ity.
izay no vadiantsika maresaka iraisam-pirenena dia tsy niandry ela ireo mpitsopinenana fa ny ampitsony natongavan'izy ireo dia nangataka ny hifindra any La France ny atsasamanilana izy ireo tonga tao amin'ny seranatsamin'ny Valence ao Espagne ny alahady lasa teo raha ny fanambarana nataon'ny gouvernementa espagnol fanadina. Ao amin'ny toerana fanaovana fanatanjahantena iray 30 kilometatra miala ny seranatsamban'ny Valence ao Espagne no misy ireo mpitsoponenana miisa 300 ary amam-polo no ankizy amin'izany. Tamin'ny fahatongavana isan'ireo voasoratry ny mpitandro filaminana ny mombamomba azy i Daouda ary nanomboka teo dia tsy maintsy nitondra ity bracelet mavo ity ny tenany. Tena tsotra aminay izy ireo aloha dia tiako raha mijanona eto Espagne ny tenako. Ho an'ny Mohamed izay avy any Algérie kosa dia ny hifindra ny La Frantsa no tiany. Any amin'ny firenena hafa aloha ny tena tiako tsy haiko ohatra hoe any La Frantsa satria any no misy ny fianakaviako ny namako. Samy efa manana ny toerana niriny avokoa ireo mpitsoponenana isan-karazany ireo. Saika any atsasamanilana ireo mpitsoponenana no maniry ho an'ny La Frantsa avokoa, saingy kosa tokony apetraka ny fanarahan'ny La Frantsa ny dingana rehetra ahatongavana amin'izany. Raha ny fanazavan'ny mpitondra tenin'ny gouvernementa frantsay, tsy mora ny fanarahana ny fepetra amin'izay dingana izay. Araka ny efa nolazainay hatramin'ny voalohany, ny fandraisana anjara amin'izay dia ny fanarahana ny lalàna ihany. Misa 9 karazana ny sopirenena ananan'ireo mpitsoponenana, misa 300 isa ireo, ary saika avy amin'ny firenena Afrika avokoa ny akamaroany izany. Dia izay manakatona ny vaovao tamin'ity alina ity. Angasany ianao nanaraka izany soavamanitra dia veloma mifodaly tompoko. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La Vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sara lalàna. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.